Na mainandro, rano kristalina. Rano kristalina, isan'andro mamelombelona. 1100 ariary. RTL, manolotra ho anao. Adoko taka ny famirapiratan'ilay volamena nanomeny anaran'ity toeran'ity mandraka ankehitriny ny araba ho atolotra ho antsika rehetra amin'ity anio ity salanitra tompoko lahy finaritra tompoko vavy ho antsika rehetra any amin'ny faritra ihany koa tsy ho adino izay araba izay fa dia ho ataoko mahenika antsika menakavy naneto andrenivohitra io na ny any amin'ny faritra dia samy ho tonga ny any ambaravaran'ny tsirairay avy izay araba izay araka ny fanampanantenaina antsika ary hoany amin'izany ambolamena izany sika hoaniny anio koa raha ohatra amin'ny farany ary ny fandarana. Tes nouveaux forfaits pour tes réseaux sociaux préférés sont chez RTL. Tu tapes étoile 114 étoile 36 dièse, tu profites du forfait Facebook pour la journée. Et tu tapes étoile 114 étoile 38 dièse pour profiter du forfait WhatsApp et discuter jusqu'à minuit. Connectez-vous sur RTL Internet. RTL Internet, le réseau intelligent que votre smartphone mérite. Isa, rua, telo, eu! Me esquecer, me esquecer. Milanto lanto, midula dula, miyaram brunei. Ran cristalin, ari, ran cristalin, aiti. Naririn, namainant, ran cristalin, ran cristalin, isanandro mamelombelona. 1100 ariary. Toerana heverina fa hitoeran'ny tantara avy hatrany raha ny fahitana ny endriky ny tanana nambolamena. Renirano, loasa, avoana, izay a no mampiavaka nambolamena. Raha eo amin'ny ara-pitantanana, fokontany iray mandrafitra ny kaominy Bonga tsara ambolamena ary andalovana izy amin'iny lalam-pirenena fahafito iny. Ity fokontany ity no farany atsimo indrindra amin'ny kaominy Bonga tsara miloha ny idirana ny kaominy Jefa. Izy ny farany atsimo indrindra izany manolotra ny kaominy Jefa izay misy any Tsaramanga, izany fokontany Tsaramanga. Dia ny fokontany manodidina na manilana azy koa izany dia ny fokontany Anjomakely sy Amboanjobe. Ny lalana izany raha andeha ho aty Ambolamena izany dia raha fany Antananarivo izany, fany Faratra ianao, fany Antananarivo dia mandalo ny Avoloha dia tonga Avoloha dia efa tonga ny kaominy Bonga tsara dia mbola mandroso mialoha any dia tonga eo amin'ny Ekara Masimbaviana dia misy PK17 dia eo aloha kelinao izany dia efa io ny fokontany Ambolamena. Endriky ny tanàna ny toeran'ny tantara io no naraikitra ny hoe Ambolamena. Ny fisiany io arena sarobidy io tetỳ amin'ity toerana ity no naraikitra ny hoe Ambolamena. Mbola tazana mandraka ankehitriny toerana io na dia efa tsy misy mitrandraka volamena intsony aza. Ny nahatonga ny toerana hoe Ambolamena izany dia ry tendrombohitra ry amin'ny ilany Antsinanandria dia fiadian'ireo tolo taloha volamena. Dia ankehitriny moa izany efa tsisy mpitrandraka intsony satria efa samy manatompo ilay tany, efa voafariparitra daholo ny tany dia tsy afaka ny anatanteraka izany intsony ny olona. Arena ny volamena anaraikitra ny anaran'ity tanàna ity mandraka ankehitriny. Mbola arenany ihany koa ireo tanàna mandrafitra azy. Tsy vitany hoe mandrafitra azy fotsiny ireo tanànandreo fa samy mbola manana ny tantarany ihany koa. Anisan'izany ilay toerana antsoina hoe Lohalambo
isan'ireo toerana manan-tantara eto Imerina. Anara-tanàna mamaritra fa namela tantara ho an'ity toerana ity ihany koa ity hoe Lohalambo ity. Io tendrombohitra io izany dia anisan'ny tendrombohitra masina 100 eto Madagasikara. Ka nahatonga anazy hoe Lohalambo tamin'ny andro faha-mpanjaka ihany koa izany a, dia lohan'ireo lohan'ilay mpanjaka Ralambo izany no nitoetra tao a no nahatonga anazy natao hoe Lohalambo. Izany vohitra mandrafitra nambolamena ihany koa ilay antsoina hoe Andranonanahary. Mpanjaka ny ainga avy any amin'ny faritry vakina Karatrina no nametraka ny anaran'ity toerana ity raha nandalo teto izy tamin'izany fotoana izany. Ny lony nahitany any Andranonanahary anefa mbola nandalo tao Andranoritra ihany koa izy sy mpanaradia azy vao tonga teto Andranonanahary. Ao amin'ny Andranonanahary no ahitana ny toerana hoe Andranondritra sy Andranonanahary. Nahatonga ny toerana io hoe Andranondritra izany a dia tamin'ny andron'ny mpanjaka taloha dia mandeha ny mpanjaka moa tamin'ny taloha dia mandeha mitety ny vohitra raha nangeta eto izy ka nitady rano tonga teo Andranonanahary teo tampon-tanànana Andranonanahary a dia nandeha izy izany naniraka an'ireo mpanompony dia nidina ny anandrefana dia tsy nahita rano a tao amin'ilay toerana hitantsika teo ilay atao hoe Andranondritra iny. Dia tsy nisy rano dia teo indray dia mandana hoazy izy mifarina miatsinaninareo a dia tao indray izy no nahita rano ary tena petrany hoe ity izany no atao ao izany no atao hoe Andranonanahary satria misy loharanonjanahary a tsy mety ritra. Toerana iray andalovana amin'iny lalam-pirenena fahafito iny a ilay antsoina hoe Ambatobevoka. Mbola tazana eto foana mandraka ankehitriny rehefa mandalo eto io vato maka izany hoe Ambatobevoka izany io. Teto ihany koa no narakitra ilay fomba fiteny hoe ivelany nandrenesana any Ambatobevoka fa tsy mety mbola teraka ihany izy hatramin'izao. Teto ihany koa anefa nanatanterahan'ireo tsy nananjanaka ny vavaka mba hahazony izany zanaka izany tamin'izany fotoana izany. Ambatobevoka dia vato iaraha mahitantsika io izy a izay vato tsy mety miteraka. Misy vato mibotsina fatry ny ela dia tamin'ny andron'ny taloha ihany izany nahatonga izay hoe Ambatobevoka. Misy ny tantara hoe raha te hoe teo ananjaza zaza izany ianao ka ohatra hoe tsy mananjaza dia manipy vato dia izay moa ataon'ny olona foana fitenena hoe manao mitoraka vato ny olona izany amin'ny toerana Ambatobevoka io. Dia misy ny olona moa miteny hoe efa ela nandrenesana Ambatobevoka fa mbola tsy teraka izao. Io moa olona ataon'ny olona fiteny satria vato ve moa hiteraka fa ny olona mangataka fitahiana aminazy. Mivavaka dia mitoraka vato a dia mangataka hoe mba omeo zaza zahay. Iray amin'ireo vohitra mandrafitra nambolamena ihany koa ilay hoe Antsahalava. Dia arak'izay anaran'izay ihany koa aloha Antsahalava e, toerana ahitana sanitomandavana, toeram-pitsangatsanganana fahiny ihany koa raha ny fahitana azy. Antsahalava izany dia mahatonga anazy hoe Antsahalava dia sa izany lavabe tao sa no lavabe tao dia natao Antsahalava. Dia nahatonga ny Andranodona izany dia rahafa manana dia midona mohatra ny hoe midona manako midona orana izany izay nyrano hoe midonadona izany rano.
anisan'ireo manana ny anjara toerana tsy hoana mbola mena rery ihany a fa hoan'ny kominy bonga tsara ray manontolo mihitsy ilay hoe andasy a eo amin'ny lafin'ny famatsiana rano. Nanana ny tantarany ihany koa anefa izany andasy izany a arak'izay anarana izay. Toerana ny lasiana ihany koa izany io toerana io izany taloha ohatra ny hoe toerana ny fofohina satria tamin'ny andro fahampanjaka dia misy ny fitsoana dia eo no miafina sy misitrisitrika ny olona taloha dia io toerana andasy io nefany a amin'izao fotoana izao dia io natao misorsa azahoana ny rano izay velomany mponina eto amin'ny kominy bonga tsara toerana maromaro izay mahavony sy mahavela satria rano fisotro madio ara-dalàna io rano. Asika ny fitaran'ny tanana sy ny fivoaran'ny koso indray misa 8:25 eo a nimponina eto amin'ity toerana ity amin'izao fotoana izao. Nanomboka tany amin'ny taona 5:25 tany ny tena nihitatra be ny tanàna ary ny anytomby ihany koa mponina. Anisan'ny antom-piveloman'ny mponina eto amin'ity toerana ity akoatra ny fambolena sy ny fiompiana sy ny asa misehatra maro isan-karazany ny fivarotan-katsaka izay hita manamory ny lalam-pirenena fahafito iny. Eo ihany koa anefa ny kaki mahatonga an'ilay fivarotan-katsaka eteo Ambatobevoka sy Arian-Dranainahary satria eto dia anisan'ny mamokatra katsaka ihany koa ny olona. Noho ny fitaran'ny tanàna nanana EPP-ny tokana nanomboka tamin'ny taona 4:18 teo a ambolamena. Anisan'ireo mahazo tombony amin'ny fitsanganany ny braon'ny fananantany ety fotony sy ny tahirim-bolam-panjakana ety amin'ny kominy bonga tsara rafetiny ihany koa a ity tanàna hoe ambolamena ity. Zay ndray no mahakasika ny ambolamena dia ninona izay fa hafa koa isika mianakavy a tamin'ny fanarahana ny tantaran'iny tanàna iny. Izy raha teo a mananareo faritra maromaro mandrafitra azy a izay manan-karena amin'izay lafiny tantara izay ihany koa antsika rehetra tsy afa-po kosa ho ataontsika ataky ny tokotapaka vilany mitongilana izay tsy mety a ho arentsika eto amin'ny manaraka. Madagasikara raha teo manan-karena tantara izy ity a manan-karena tanàna ihany koa ary efa naverimberina amintsika ombenombeny fa tsy hijanona eto Antananarivontsony ny fandarana manomboka izao fa dia hitatra amin'ny faritra maro manerana ny Madagasikara izany hoe Madagasikara ray manontolo mihitsy no entina atao anatin'ny fandarana. Manome fotoananao ary izay amin'ny herinainy toy izao indray ko mandra-piresaka tompoko lahy mandra-pitafa tompoko vavy. Des nouveaux forfaits pour tes réseaux sociaux préférés sont chez RTL. Tu tapes *114*36#, tu profites du forfait Facebook pour la journée. Et tu tapes *114*38# pour profiter du forfait WhatsApp et discuter jusqu'à minuit. Connectez-vous sur RTL Internet. RTL Internet, le réseau intelligent que votre smartphone mérite. Issa Rua Tel, eu! Pieskese, Milantulantu, Midula Dula, Yarantune. Ranocristalin, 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 Ranocristalin,
isan'andro mamelimbelona 1100 ariary. RTL rano kristalina nanolotra ho anao teo.